Ato amin'ny chaîne-ko nareo a, donc fantatrareo hoe Rovatsoa ihany ty a. Manao vidéo de présentation kely ihany a, na izany a, Rovatsoa mpanakanto manana hira foronina, nefa koa mikasa nizara cover aminareo a, cover-na hira tiako a, cover-na hira malaza. Manana eritreritra koa anao vidéo misy humour kely na tuto kely, mety ho be dia be ny zavatra hitanareo ato. Fa ao anatin'izay indrindra nanaovako an'ity vidéo ty, anentana anareo a hi-s'abonner. S'abonner nareo a, dia mahazo notification raha mi-clique an'le icône kely misy sarina lakolosy, dia amin'izay tsy miraty an'izay vidéo rehetra avoakako zay a. Matoky anareo a, manantena anareo a s'abonne, mi-clique eo amin'le lakolosy kely a, dia zay. Merci beaucoup.